接受下，
Pabulun Famarina in Italy, telling them here to Italy. Tell one to send me the London, my one for this and second and when you want to say, don't say for last. Yeah, so when the time is I can banana be a man, as been fun as it, as been fun as it. Then Mama that size, I'll be far back a wise.
victorious, more than victorious, more than victorious, more than victorious, more than victorious. We are more than victorious. Halleluja, tsara ny Andriamantsika, tena mendrika hoderaina ny Andriamantsika. Mamerina fiarabana amintsika hatrany tompoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary manona fiadanana ho amin'ny isa-tokantrano amin'izao fotoana izao. Averintsika amin'Andriamanitra voninahitra raha mbola safidiany tanatiny olona maro be tsika sanao androany hiaraka hivavaka tahaka izao. Isaorantsika lehibe izy amin'ny tombontsoa izay mbola omeny antsika sanao hatrany hatrany. Ary isaorana hatrany mpanompon'Andriamanitra izay manome fitokisana ahafahana mitombo mivelatra hatrany ao anatin'ny asa fanompoana dia makasitraka indrindra tompo. Tonga fotoana fanatitsika, fotoana fitahiana, amen, ho tahian'Andriamanitra hatrany hatranintsika amin'ny fanatanterantsika ny tenin'Andriamanitra, fakatoavantsika ny tenin'Andriamanitra, amen. Ndao antsika maka tenin'Andriamanitra avy hatrany vakitsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay hitantsika amin'ny Salamo Salamo 1:9 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Manome izany Jehovah ny voninahitry ny anarany, mitondra fanatitra ka makanesa eo akianjany, amen. Izany tenin'Andriamanitra eto akianjan'Andriamanitra tsika sanao amin'izao fotoana izao. Manomeza ozy izy voninahitra ho an'i Jehovah amin'ny anarany ary mitondra fanatitra ka makanesa eo akianjany. Tsika sanao eto androany mijoro tahaka izao. Ohatriny ahoana moa voninahitra omen'Andriamanitra tsika sanao. Tena omen'Andriamanitra voninahitra tsika tsarovy hoe fahasoavany mbola velonay tsika izay tsy voavita ho volantsika zany. Izany hoe fahavelomana zany tena tombontsoa lehibe. Tena hoe tsara omen'Andriamanitra tsika sanao. Karaha eto tsika sanao androany. Izy izy ny tenin'Andriamanitra hoe manome zany Jehovah ny voninahitry ny anarany. Fantatritsika tsara ohatranao zany voninahitry ny anaran'Andriamanitra zany. Raha mijery manokana tsika no hoe ohatra hoe président fotsiny jerevantsika président mitondra fanjakana ohatra. Dia raha ohatra hoe anatitra fanomezana ho anazy sika mino aho fa zavatra tsara indrindra no aterintsika anazy dia mihoatra noho izany ny Andriamanitra izay ivavahantsika ny tsara indrindra no omentsika sanao azy eto androany dia izy anatanteraka izay iriny fotsika sanao hatrany hatrany. Amen. Toy izantsika indray ny tenin'Andriamanitra. Ny fahafolo-karena indray no entsika ao anatin'ity tenin'Andriamanitra ity. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra eto ao Malakia 4:10 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Entinareo ny fahafolo-karena rehetra ao amin'ny trano fireketako mba sikanina ao an-tranoko ary izao toetra amin'izany aho hoy Jehovah tompoko maro raha tsovako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka ampidinako fitahiana manana ampiampy ho anareo. Amen. Izany tenin'Andriamanitra dia toy izantsika amin'ny 9:12 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary asiko teny mafy ny valala noho ny aminareo ka tsy hanimba vokatry ny tany intsony ireny ka dia voambony voalobokareo any an-tsaha hoy Jehovah tompo maro. Amen. Eto Andriamanitra dia mandidy antsika sanao hoentinareo izy izy ny fahafolo-karena rehetra ao amin'ny trano fireketako ary izao toetra amin'izany Andriamanitra dia maniraka antsika izaho toetra anazy. Tsaroa fa rehefa manatanteraka ny tenin'Andriamanitra tsika sanao Andriamanitra mandefa ny anjeliny izy miaro ny zavatra rehetra izay ataontsika sanao. Mandefa ny anjeliny izy ohatra tsika hoe mandandany foana izay ilay valalam-pandany ohatra hoe volantsika very any amin'ny kitapo laoka dia mandefa ny anjeliny Andriamanitra miaro ny volantsika sanao. Asiany teny mafy ozy izy ny valalam-pandany. Fahavalo arabola, fahavalo fandaniana eo amin'ny fiainantsika sanao dia asian'Andriamanitra teny mafy rehefa makatoa ny tenin'Andriamanitra tsika sanao. Toy izantsika ihany tenin'Andriamanitra amin'ny Malakia io Malakia 7:7 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe ka dia ho hitanareo indray ny tsy fitovino marina sy meloko dia manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo azy. Amen. Izany ny tenin'Andriamanitra. Tsaroa fa rehefa manatanteraka ny tenin'Andriamanitra tsika sanao ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe manavaka amin'ny manompo sy ny tsy manompo Andriamanitra. Avahantsika sanao na inona mari-pahaizantsika, na inona mety fahalalantsika, na inona mety arenantsika sanao fa ny fanavahan'Andriamanitra dia tsy voavidy ny volantsika
fanavan'Andriamanitra dia tena hoe zany izy hoe fanavana tena miavatsika sanao a eo anatrehan'Andriamanitra rehefa manatanteraka makatony ny tenin'Andriamanitra. Ataontsika zany a dia mino fa Andriamanitra nokatra ny lanitra ho aso anao eto androany. Etsika sanao androany asandrato mifanatitra ny ampafolo-karena tsy haiko raha misy sakrifisy ataonao tsy fantatro na mbola anao fanatrom-pisaorana ianao a no misoa rehetra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao tsy fantatro izany fa eto androany a hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe manome zany Jehovah ny voninahitry ny anarany a mitondra fanatitra ka makanesa eo an-kianjany entonareo fafolo-karena rehetra eo amin'ny trano fireketako izy ny tenin'Andriamanitra. Asandrato ary dia andeontsika hivavaka n'olo tenitsika hifontsika mba ho raisin'Andriamanitra hatrany ihany koa ny fanatitra izay ataontsika dia asandrato feo antsika sanao ary tompoko. Raha eo amin'ny anara-maherinao Jesosy a misaotra anao izay Andriamanitra midery ary manome voninahitra ny anaranao izay. Tonga eto anatrehanao izay Andriamanitra, tonga eto amin'ny kianjanao izay Andriamanitra, teninao milaza Andriamanitra hoe makanesa mitondra fanatitra ka makanesa eo an-kianjany. Tonga eto izay Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Voalohany indrindra dia misaotra anao izay satria ianao nisafidy anay Andriamanitra. Ianao niantso anay Andriamanitra tonga eto anatrehanao amin'izao fotoana izao hitondra fanatitra eo anatrehanao. Misaotra anao izay Andriamanitra amin'ny heri-tanjaka fahasalamana nomenao na fanay na mory arena Andriamanitra, izany dia fitaovana ihany fa ho anao rery izany Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy atolotra ny tenanay voalohany indrindra Andriamanitra ho fanatitra velona masina sitrakao. Ary raha misy ny tsy fahatanteranay Andriamanitra, mamindrafo aminay, mamelanay tsiraray avy eto Andriamanitra. Okenao anafaka anay amin'ny tsy fahamarinana, oka ny ranao soa Jesosy anasanay tsiraray avy eto androany a ho voninahitry ny anaranao rery any. Atolotray izao fanatitra izao Andriamanitra ho emboka manitra mampofony ankasitranao voninahitry ny anaranao. Ray izao Andriamanitra fa mifona iray manontolo ny anatanteranay an'izany fanatitra sy ampafolo-karena zany a ho voninahitry ny anaranao. Makasitraka indrindra raha eo. Halleluja. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra tena iza mpanomponao zanakao mitondra fanatitra sy ampafolo-karena sakrifisy eto anatrehanao, fanatim-pisaorana tsy fantaro dada. Fa ozy izy ny tenao miavaka izay manompo anao sy tsy manompo anao. Dia ataovy misy fanavahana fiainany tsiraray avy eto androany Andriamanitra. Ataovy tena tsapany, ataovy tena hita mihitsy izany fanavahanao anazy zany Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra mihitsy a ho voninahitry ny anaranao rery any. Sokafo ny lanitrao ho an'ny tsiraray avy Andriamanitra izay makato, izay manatanteraka ny teninao a ho voninahitry ny anaranao rery any. Misaotra indrindra raha eo. Voninahitra teo anao rery any a mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia. Amen. Amen. Tsara ny andriamantsika apriny tsara fanatitra antsika sy ny ampafolo-karena ny sakrifisy fanatitra fisaorana tsy fantatro sy ataontsika sanao a fa apriny tsara rehefa tonga fotoana miteny mpanompon'Andriamanitra dia akatoavintsika zany a amezantsika voninahitra ho an'Andriamanitra irery any. Andeontsika amin'izao fotoana izao alohany andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra, andeontsika hiankohaka amin'Andriamanitra, andeontsika hiantso ny fanahy masina tena mino antsika tanteraka ny ao anatin'izao fotoana izao. Andao ary tompoko dia mifatoa tsara fa mpanjaka manatrika antsika sanao amin'izao fotoana izao.
Ni fusi ni fana ikumaniryana ufatata iyanku kasih itaukan tumpu panjangkaku iyanau unueriku isandata nifana iku nifusi nifana ikumanirana ufatata iyanau unueriku isandata nifana iku nifusi nifana ikumanirana ufatata manira no fatata manira no fatata Avi fanai masino mamenuai Milanyu sutrauau avi amigir Fanayo tikuyanau babunau nifuk Arisanandro itum amfitiavanau Ikiasikia nifuna nifiaina kwantananau situmianila nawau atsapa erivavau tisituilai tuerana ifanatritaviterana nifanai sifamari
Tompo, mbola manatenanao ny foko, na dia tsy fantatro aza izay fomba hitondranao azy. Mety tsy azoko ny antony fiainako anio, kotsan-dranomaso ny tavako indraindray. Nefa Tompo, mbola manatenanao ny foko. Tompo ny foko, mbola manatenanao, ianao no tokan'ilay hoavy ny fiainako. Tompo ny foko, dia mbola matoky anao, ianao lay masoandro iray fazava-ny androko. Na tsy fantatro azy zay antony fiainako any, sy ireo ranomaso indraindray makotsa ny tavako. Na tsy hoazoko aza zay fomba hitondranao ahy, dia matoky aho Tompo fa ianao tsy andao ahy. Tompo ny foko, mbola manatenanao, ianao no tokan'ilay hoavy ny fiainako. Tompo ny foko, dia mbola matoky anao, ianao lay masoandro iray fazava-ny androko. Na tsy fantatro azy zay antony fiainako any, sy ireo ranomaso indraindray makotsa ny tavako. Na tsy hoazoko aza zay fomba hitondranao ahy, dia matoky aho Tompo fa ianao tsy andao ahy. Na tsy fantatro azy zay antony fiainako any, sy ireo ranomaso indraindray makotsa ny tavako. Na tsy hoazoko aza zay fomba hitondranao ahy, dia matoky aho Tompo fa ianao tsy andao ahy. Dia matoky aho Tompo fa ianao
de matoky ao tompo fa ianao tsy andao live zao a miarabantsika rehetra faly tanteraka fa mbola velonaintsika mbola nahita masoandro tsika androany a makasitraka an'Andriamanitra miangavy anao koa zarao ny live satria misy vaovao tsara avy any an-danitra ho antsika androany, misy révélation avy any an-danitra ho antsika androany satria fotoana iona ny lanitra sy ny tany. Halleluja. Ary miaraba manokana any Andrinansia, miaraba manitra, miaraba Norsoa, Riafetra sy ny ifelana sy zireo rehetra izay manaraka an'ity live ity. Tahin'Andriamanitra daholo isika ary tena fotoana sarobidy zao fotoana zao, marina fa tsy mivory any am-piangonana isika any amin'ny toerana masina fa rehefa mivory raha misy roa na telo mivory dia eo avoany Jesosy. Amin'ny alalan'izao roa izao no ahafahantsika mivory mahafantatra ny tenin'Andriamanitra, miantso an'Andriamanitra, ahafahantsika mivavaka, ahafahantsika mihaino ny tenin'Andriamanitra ihany koa dia isorana ny tompo amin'ny zavatra rehetrarehetra. Alohan'ny dirantsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra dia tsika ny manambara fa tsy ho very anjara isika amin'ny krismasy amin'ny faran'ny taona. Tiako tenenina amintsika hoe ho tenenina eo ny programa fa misy fomba anankiray ahafahantsika miona, ahafahantsika manatanteraka ka tsisy ho very anjara amin'ny fifaliana itsika. Matetika mantsy rehefa hoe ny hafa no mandeha manompo ny andriamanina dia tsisy olana. Rehefa kristianina dia tady asiana olana fa tsara ny manambara amintsika fa manana Andriamanitra mahery tsika izay manome ihany koa saina ahafahantsika manatanteraka an'izany. Ny nomeny tompo anahy nisy niresaka tamiko dia io zao hoe tena ny tompo ny teny an'izay aty mantsy rehefa hoe ivorytsika tsy afaka hoe mihoatra ny 10 ao am-piangonana fa tsy nisy ny teny hoe tsy afaka mihoatra ny 10 tsika eny anaty bus mitety any Maurice ka mety izay ngamba ny zavatra lalana andehanantsika fa dia ho hitantsika eo apetraka amin'ny tompo fa mbola mandamina tsika fa tsara tsika mifankahita, tsara tsika ihany koa mankalaza n'izany fetiny ankizy izany. Ny krismasy moa tsy hoe fotoana niterahan'i Jesosy Kristy fa raisitsika ho fetiny ankizy sy ny fetiny ray aman-dreny ihany koa. Ka dia zarao ty Facebook ty live ty satria misy teny ho anao ho anahy, misy teny izay nomen'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy, anorina ny finoantsika indray, andehanantsika ao anatin'izany hoe fifaliana tanteraka, fiobiana miaraka amin'Andriamanitra zany. Amen. Andaontsika hivavaka aloha mimetraka n'izao fotoana izao eo am-pelantanan'Andriamanitra ary mba entanentana ihany koa ny fanahinao sy ny fonao azo ny tenin'Andriamanitra. Halleluja. Asandrato ny feonao dia ndaontsika hivavaka. Raio misotranao midera ary mankasitraka anao zahay satria mbola nomenao fotoana ahafahanay tompo miandrandranao, ahafahanay tompo manantenanao, ahafahanay tompo mahafantatra ny sitraponao amin'ny alalan'ny teninao. Tompo oko zao fotoana izao dia fotoana isokafan'ny lanitra Andriamanitra eo amin'ny tsirairay avy izay manaraka an'izao fotoana izao, mba hahafantaran'ny zareo tompo mahatsara anao ny fahasoavana
fahefana zay avy any aminao, afantaranay anao Andriamanitra ilay rainay. Tompo azahoanay vaovao tsara avy any amin'ny avinay dia avy any aminao Andriamanitra. Tompo, androany oka tena andro feno fifaliana ho an'ny tsirairay avy izay mihaino ny teninao, amin'ny anara maherinao Jesosy Kristy no anaovako izany vavaka izany. Amen. Amen. Tsara ny tompontsika e. Halleluja. Androany dia hitanao rehefa ohatra hoe te hazo fifaliana ianao dia mila manatanteraka le fifaliana. Indraindray mantsy amin'Andriamanitra tsy hoe mihaino fotsiny fa ny anazy dia mpanatateraka. Tsy araka ny hitanao amin'ny Deutéronomia 7:20 dia rehefa ohatra ianao tianao misy zava-tsoa eo amin'ny fiainanao dia tsy hoe mihaino fotsiny ianao fa manatateraka. Raha mihaino tsara ianao sy makatoa ny didiko dia izao fahasoavan'izao ny anaraka anao amin'ny Deutéronomie 7:20 zay ny voalohany. Dikany hoe itsika zany raha ny teny Andriamanitra hoe volan'ny fiobiana ity volany ity dia mila mioby zany tsika. Halleluja. Zany hoe mila mioby zany hoe fiobiana zany dia fifaliana asiana ina moa izy teo hitanareo le ohatran'ny amin'ny muzika reny hoe rehefa ohatra ka tiana hoeny tsara le feo dia asiana ampli. Dia ohatran'izay koa ny atao hoe fiobiana dia fifaliana asiana ampli. Halleluja. Ary rehefa ohatrany hoe mba horeny tany aman-danitra fa manana Andriamanitra ianao, manana Andriamanitra mahery ianao hoe izy mahavita ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao. Eny na dia ataoko aza hoe na dia tsy hamontsina aza ny aviavy ndao nge vakitsika ao amin'ny Habakoka 7:17 sy 7:20 hoe ajereo tsara ny tenin'Andriamanitra. Habakoka 7:17 ka hatramin'ny 7:20. Fa na dia tsy mamontsina aza ny aviavy ary tsy misy voany ny voaloboka, na dia mandiso fanantenana aza ny oliva ary tsy mahavokatra hohanina ny sa, na dia vonoina aza ny ondry ao amin'ny vala ary tsy misy omby ao apahatra, nefa izao dia mbola hifaly amin'ny Jehovah ihany sy ravoravo amin'ny Andriamanitra ny famonjenay. Jehovah ny tanjako ary manao ny tongotro ho toy ny jeravavy izy ka mampandeha ahy any amin'ny avonako. Amen. Amen. Ampiarahana amin'ny valia izy io zany hoe na dia tsy mamontsina aza ny aviavy, na dia ny zavatra rehetra mety hitantsika aza mety tsy misy vokany, na dia hoe tsy hita hoe ahoana ny tokony atao, na dia maizina ary ny tany aman-danitra, fa zao itsika hifaly foana amin'ny Jehovah Andriamanitsika. Amen. Ary hitanao io fifaliana io misy ny atao hoe fiobiana. Raha ohatra mantsy ka tsy eo aminao fifaliana dia tsy miala aminao ny alahelo. Halleluja. Ny alahelo miala rehefa eo ny fifaliana. Ka na dia misy aza ny zavatra mety tsy mandeha, na dia misy aza ny enjikenjika, na dia misy aza ny sedra, na dia misy aza ny zava-manahirana, fa rehefa ao aminao ny fifalian'i Jehovah dia araka ny tenin'Andriamanitra teo hoe Jehovah ny tanjako ary Jehovah no famonjena. Halleluja. Ary izy no mampandeha ny tongotro toy ny jeravavy ka mampandeha ahy any amin'ny avonako. Zany hoe mandeha any amin'ny avona ianao, mandeha any amin'ny toerana avo ianao. Halleluja. Izy ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa izay afafin'ny olona ihany no jinjaina. Raha mamafy alahelo ianao dia mijinja alahelo, raha mamafy fifaliana ianao dia mijinja fifaliana. Raha tianao hoe tena hisy intervention divine, raha tianao hoe tena hiasa Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia mila manana fifaliana ianao. Zany hoe hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe divine intervention, divine celebration. Zany hoe ny intervention an'Andriamanitra dia mitaky anao hioby anazy, zay izy vao mihetsika. Halleluja. Ary teneniko anao hoe be dia be ny zavatra mampanahelo. Misy ihany koa teneniko anao zavatra ray
rehefa tena ao aminao zany fanan'Andriamanitra zany a amin'ny atao hoe fiobiana sy fifaliana dia zao na any amin'ny planeta hafa mihitsy ny ainanao na dia eto tany ary tena teneniko anao zany omeko ohatra ray fotsiny ianao raha ohatra misy olona manompo anao ka valianao amintsika fotsiny halleloia dia misaotra an'Andriamanitra ianao hoe misaotra anao tompo amin'ny zavatra rehetrarehetra dia teneniko anao fa any amin'ny planeta hafa mihitsy ianao tsisy aksehan'ny ratsy eo amin'ny fiainanao halleloia ina mahatonga anao faly ina mahatonga anao mioby satria ianao manana Andriamanitra mahery manana n'ilay hoe ray mahery ianao izay mahavita azy halleloia ary tiako ho fantatrao a ny secret an'izany hoe fifaliana zany satria ny fiobiana ho a dia zao fifaliana asiana ampli amen fa inona mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe mila isika mioby mila isika mifaly halleloia voalohany aloha rehefa eo ny fifalianao dia manana accès amin'ny révélation avy any an-danitra ianao zany hoe révélation zany dia zao ny olona rehetra mety mahita mety manana maso fa tsy mahita mety manana sofina fa tsy mandre fa ianao a mahita ny asan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao mahafantatra ny secret an'Andriamanitra rehefa miteny Andriamanitra tsy miteny amin'ny rehetrarehetra fa miteny amin'ny zanany a halleloia ny promessin'Andriamanitra na fampanantenan'Andriamanitra dia tsy ny olona rehetra no mpanantenainy fa ny olona izay makatoa ny olona izay manaraka azy halleloia halleloia ka ianao zany a rehefa misy an'ilay fifaliana dia manana accès ianao amin'ilay révélation an'Andriamanitra zany hoe ampahitan'Andriamanitra zavatra ianao a mihoatra ny olona halleloia jereo tsara eo amin'ny aobolana non eo amin'ny salamo azafady salamo a fa 9:20 andininy fa 1:20 salamo fa 9:20 andininy fa 1:20 miteny hoe ampahafantatray ny lalanaina ianao fahavokisam-pifaliana no eo anatrehanao ary fahafinaretana no eo an-tananao ankavanana mandrakizay rehefa eo ny fahavokisam-pifaliana eo anatrehan'i Jehova amen sy fahafinaretana eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra mandrakizay fahafinaretana amin'ny Jesosy zany dia inona zavatra miseho ampahafantatray ny lalanaina ianao amen nareo zany izay mieritreritra hoe tapidalaka le mandehana mifaly amin'ny Jesosy halleloia satria ampahafantatra lalanaina izy halleloia ary eo ny secret an'i Paoly i Paoly a dia tena nanoratra mihitsy betsaka mahafantatra nyity teny ity tsika ao amin'ny Filipianina 4:4 le hoe kristianina mandeha 4:4 tsy hoe Toyota ny marka le 4:4 anao na inona fa Filipianina 4:4 miteny hoe mifaly hoy ao hoe mifaly satria iny le mifaly tsy hoe miangavy re tompoko hoe mba mifalianareo e fa mifaly zany tonga dia hoe omena didy ianao hifaly satria nahoana satria raha mijery ianao a zany atao hoe Paoly zany dia olon'ny fahitana zany ary tena betsaka ny fahitana nomen'Andriamanitra ny Paoly nentin'Andriamanitra tany an-danitra nampiseho an'Andriamanitra no avy n'izao tontolo zao a satria inona ny antony eo ny secret anteny hoe mifaly hoy aho hoe mifaly ka na tsy mamontsina aza ny aviavy dia mifaly zay aloha ny secret voalohany manana révélation ianao a ao anatin'ny fifaliana ao anatin'ny alahelo sy mitatakolaka zany sy fitebitebena zany tsy azo révélation mihitsy ianao amin'izany fa ny olona aza vao mainka hitatakolaka anao a vao mainka hijery anao a fa Andriamanitra dia miasa ao anatiny fahavokisam-pifaliana ao anatin'ny fiobiana hitanao zany Andriamanitra efa nametraka zavatra goavana ao anatinao efa ny fanahiny izay nomeny anao lehibe lavitra noho ny eo amin'izao tontolo zao ary izay mahatonga azy miteny hoe ianao rehefa mifaly eo
dia mihetsika satria dikan'izay mahatoky ahy ianao, mahatoky an'le fanahiko izay napetrako ao anatinao ianao. Alleloia. Mitraka ianao tahaka ny Davida na dia eo ary Goliata nandritry ny 400 andro nampahory ny zanak'Israely fa nitraka Davida. Alleloia. Ary jereo tsara fa anatin'ny salamo fiobiana tanteraka foana ny Davida, fiobiana tanteraka. Raha hijery fotsiny tsika amin'ny salamo 7:2, salamo 7:2, dia ahoana ozy izy Davida hoe zao ny teny i Davida raha mijery salamo 100 any fa eo amin'ny 7:2 izy ny teny hoe ho faly sy ho ravoravo aminao aho, ankalaza ny anaranao aho ry avo indrindra. Amen. Ninona zavatra niseho teo amin'ny Davida dia ny faly sy ny ravoravo tamin'Andriamanitra izy. Ary izay mahatonga an'Andriamanitra vakivava mihitsy ny teny hoe nahita olona araka ny foko, nahita ny mpanompoka araka ny foko, satria Davida ny araka ny fon'Andriamanitra, dikany hoe hifaly sy ravoravo eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra. Alleluia. Izany hoe facilité an'le révélation. Zay ny voalohany. Faharoa, itsika zao ato amin'ny eto ambony tany, eto amin'le hoe misy ny coronavirus zafady nataoko exprès mihitsy le kohaka amin'izay hitanao hoe sao dia coronavirus io nefa tsisy. Misy ny coronavirus, misy ny olona marary amin'izao fotoana izao dia mieritreritra hoe tena ho velona sa ho faty noho ny coronavirus. Indraindray tsika tsy manana hery satria mafy le zavatra miseho eto ambonin'ity tany ity amin'izao fotoana izao. Fateneniko anao na dia tsy mamontsina aza ny aviavy fa itsika hifaly foana amin'ny Jehovah, satria izany atao hoe fifaliana izany dia inona miteraka fahasalamana eo amin'ny vatan'olombelona izany. Alleluia. Miteraka hery eo amin'ny vatan'olombelona zany. Te ho salama ianao dana amin'ny falifaly. Alleluia. Au bolana 17:22, au bolana 17:22, ahoana ny tenin'Andriamanitra. Raha misy olona malahelo amin'izao fotoana izao eo akaikinao eo, na ianao malahelo dia teninao an'izao ny fanahinao mihitsy hoe ny fo ravoravo mahasalama tsara fa ny fanakivy mamaina ny taolana. Amen. Ny fo ravoravo mahasalama tsara, zany hoe io fifaliana io dia mitondra fahasalamana tsara, tsy maina ny taolanao amin'io. Alleluia. Tsara ny tompontsika, tsara mihitsy ny tompontsika. Alleluia. Eto aloha dia tiako fantatrao fa inona mahatonga ny atao hoe fifaliana mitondra fahasalamana. Inona mahatonga an'izay? Dia tia misy secret anankiray raiso ho anao izay manaraka mihitsy tia secret ty, indrindrandrindra fa ho an'ny olona izay mandeha mijery marary dia mivavaka ho an'le marary dia mametra tanana ho an'le marary soatran'izay. Teneniko anao fa zao, rehefa ohatra ianao ka mandeha, rehefa ametra tanana amin'ny olona anankiray izay marary, mila manana fifaliana ianao aloha. Marina na marary ary le olona eo fa tsy tebotebo no entinao. Indray mantsy misy na mpanompon'Andriamanitra na izay tratran'izany taloha eo anatrehan'ny olona rehetrarehetra eo dia ametra tanana ho an'le marary, dia ao anaty fosy, ao anaty sainao mahita le zava-mahita hoe ty olona ty tena marary mafy, tena ohatran'izao soatran'izao, mametra tanana ety sa tsy ety. Evo izay zavatra izay ny ao anatin'ny fo dia tsy ety mihitsy, fa ny ao anaty fonao fifaliana. Amen. Satria ny atao hoe fifaliana io dia fanahy io, ositra io, ositry ny natao hoe ositry ny fifaliana. Raha tianao fantatra zany dia jereo vao amin'ny salamo 5:7, psaume 45:7. Zao ny tenin'Andriamanitra:
tianao ny famarinana fa halanao ny eloka koa Andriamanitra dia Andriamanitra ao efa nanosy diloilo fifalinanao mihoatra no namanao. Amen. Nanositra diloilo fifaliana, hitanao zany ositra le fifaliana, zany hoe fanahy, satria ny fanahy miasa ao anatin'ny ositra, fanahy masina zany hoe ny ositra diloilo fifalinanao mihoatra no namanao. Zany hoe ianao zany rehefa hivavaka ho an'ny namanao marary ka hitondra hery sy fahasalamana le satria ny fo ravoravo mahasalama tsara, tsy maintsy ianao aloha manana an'le izy, zay vao afaka omena ny hafa. Amen. Tsy hoe olona moditra be na ohatry ny hoe olona andeha hiady zany ny olona mametra tanana, tsia fa olona manana fo ravoravo amin'ny Jehova. Amen. Eo zany le ondy raha amin'ireny radio reny 90 hertz no azahoanao an'le izy dia ny fifaliana ny azahoanao ny hery sy ny fahasalamana. Ary rehefa metra tanana eo satria misy diloilo ositra osom-pifaliana ny ao anatinao, mila faly ianao aloha, faly amin'ny Jehova ianao. Zay nahatonga ny Jesosy baiboly moa tsy manamarina an'izany fa jereo tsara fa isaky ny nanangana maty an'ny Lazarosy azy Jesosy, inona ny zavatra nataony voalohany? Natsanga ny masony dia nisaotra amin'ny Jehova izy aloha. Amen. Inona le atao hoe fisaorana teneniko anao fa sady mifaly izy amin'ny Jehova hoe raiko ka hanao zavatra ndray ianao androany. Halleloja. Fa hitsangana maty Lazarosy ka misaotra anao faly amin'ny zavatra ho ataonao androany. Halleloja. Zay le secret le hoe fifaliana, secret miaraka amin'Andriamanitra. Ametra tanana amin'ny marary ianao, Andriamanitra faly androany satria hiasa indray ianao androany. Ampiasao ty tanako ty fa vao mametra tanana amin'ny marary ao dia manana hery sy fahasalamana satria faly aminao Andriamanitra, hanao zavatra ianao. Halleloja. Ary Davida teo anatrehany Goliata, iry miteny tapahako ny lohanao androany satria ianao ve zazakely tonga eo anatrehako. Fa i Davida ny teny Jehova hanao zavatra ianao androany tahaka naminoko ny liona sy ny berano aminoko an'ity Goliata ty. Ianao Goliata tonga amin'ny fiadiana fa za tonga miaraka amin'ny herin'Andriamanitra rehetra. Amen. Tanao Davida nanoratra ny Salamo 7:2 io iteranao Andriamanitra amin'ny andro rehetrarehetra, ho faly aminao sy ravoravo aminao ny foko. Ravoravo i Davida alohan'ny anatrehana ny Goliata. Halleloja. Ianao koa alohan'ny anatrehana n'ireo hoe tena zava-manahirana amin'ny fiainan'ireo ndana mifaly amin'ny Jehova, hanao zavatra indray ianao androany Andriamanitra. Zay mamafy ampitomanina dia jinja mpifaliana. Amen. Ndana tena na dia mitomany ary ianao mafy eo mifalia ianao miaraka amin'Andriamanitra. Tompo tsy hanary anahy ianao, hanao zavatra ianao, hanasitrana anahy ianao, azo révélation avy any aminao za faly aminao Andriamanitra satria ny eto tany eto tsisy hoentiko na ny kely ary. Amen. Rehefa ody ihany ahako indray androany any aminao Tompo, tsisy hoentiko ny eto tany eto afa-tsy ny toetrako. Halleloja. Saotra ny tompontsika, toizatsika le izy. Indraindray tsika mangataka amin'Andriamanitra, Tompo vonjeo mila zavatra eto amin'ny fiainako, mila zavatra miseho, mila zavatra tsy hitako intsony izay atao Andriamanitra. Efa zay ny toeranao dia zao dana mifaly amin'Andriamanitra, dana mioby amin'Andriamanitra, satria izany atao hoe fifaliana zany dia mitondra voka-tsoa eo amin'ny fiainanao. Le ositra ny fifaliana mitondra voka-tsoa eo amin'ny fiainanao. Omeko zavatra iray fotsiny ianao exemple anankiray fotsiny. Raha ho ampiasana ianao ka olona motodava, tsy azo promotion na oviana zany ianao. Na dia mahita kininina ary ianao ka motodava hoe isaky ny mihetsika tonga dia taovana ny tarehanao, tsy azo promotion zany ianao. Fa mety misy olona ohatra n'ireny asiana pile inona moa ty pile Sony sa pile anina reny fifaliana isanandro ohatra ny faly foana izy manao ny asa eo
teneniko anao fa na dia tsy dia mahinao ianao izy ahazo promotion foana izy satria mitondra fifaliana ao anaty orinasa. Alleloia. Zany hoe ny fifaliana dia miteraka vokatra eo amin'ny fiainanao. Rehefa tsy ampy vokatra eo amin'ny fiainanao dia tsy ampy fifalianao zay. Jereo amin'ny Joël toko voalohany 1:12. Joël toko voalohany 1:12 amin'ny anara maherin'i Jesosy. 1:12 dia jereo tsara le situation eto. Oka homenatra ianareo mpiasa tany, midradradradra ianareo mpamboatra tany boloboka noho ny varitritrika sy ny vary ordea, fa majifa ny vokatry ny sa. Jereo majifa ny vokatry ny sa, tsy misy ninina zany. Eo amin'ny 12, maina ny voaloboka, malazo ny aviavy, ary malazo koa ny apongaben-danitra sy ny rofia ary ny pômazy, dia ny azo rehetra eny an-tsaha. Eny malazo ny fifalian'ny zanak'olombelona. Tanao zany secret zany, rehefa malazo ny fifalian'ny zanak'olombelona dia averiko le teny, satria malazo ny fifalian'ny zanak'olombelona dia malazo koa ny azo rehetra eny an-tsaha sy ny pôma sy ny rofia ny abokaben-danitra, maina ny voaloboka, maina ny aviavy, satria malazo ny fifalian'ny zanak'olombelona. Tanao zany, mila mifaly ianao amin'ny asanao. Alleloia. Mila mifaly ianao amin'ny asanao, mila mifaly ianao amin'ny zavatra rehetrarehetra. Hitanao mety manontany ianao inona moa ny antom-pisiko, inona le anton'le fiainako, dia teneniko aminao ny anton'ny fiainanao dia ny aina. Ny anton'ny fiainanao dia ny aina. La raison de vivre c'est de vivre. Alléluia. Fa miaina mpifaliana miaraka amin'Andriamanitra ao, makasitaka n'Andriamanitra ao isan'andro, mbola velona aina indray androany, mbola nahita masoandro indray androany, mbola tsy kohaka indray androany. Alléluia. Miaraka amin'Andriamanitra, tsara miaraka amin'ny Tompo. Alléluia. Ary eto zany dia tiako teninanao raha te havokatra ianao, enao tena be fifaliana ao anatinao. Amen. Zay le tsy voampli mihitsy le fifaliana, miobi an' Jehovah ianao dia ho hitanao ny vokatra eo amin'ny fiainanao. Zay afafinao ihany no jinjainao. Rehefa mamaky fifaliana ianao ao anatin'ny asanao, nataon'Andriamanitra zao ilay androany. Amen. Na vitan'izao androany, faly androany. Amen. Na dia manahirana aza le asa indraindray, fa teneniko anao pahampian'Andriamanitra foana. Za mahafantatra rahalahy zay, rehefa asonitr'Andriamanitra zavatra anakay izy dia faly izy dia zarainy. Alleluia. Tsy amin'ny olona rehetrarehetra koa, fa amin'ny olona zay hitanao fa misy mifanan'Andriamanitra, satria tsy ny olona rehetra mifaly amin'ny fisondrotanao. Amen. Fa ianao kosa mila mamafy an'le fifaliana mba hijinja fifaliana. Amen. Raha tsy manao vavolombelona mihitsy ianao ampifaliana, tsy ho ampian'Andriamanitra zay fifalianao zay, fa zay mamafy no mijinja. Alleluia. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao, araka ny tenin'Andriamanitra tery am-boalohany hoe rehefa ohatra ka eo amin'ny Salamy 1:12 hoe avokisa-pifaliana ny eo anatrehan'i Jehovah, avokisa-pifaliana ny eo anatrehan'i Jehovah. Fantatrao, dikan'izany, rehefa tsy misy fifaliana dia inona ny zavatra miseho? Manohatra anao Andriamanitra. Tsarovy zay, rehefa tsy misy fifaliana dia manohatra anao Andriamanitra. Jereo fa mivavaka ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra sy olon'Andriamanitra rehetra ao anaty Baiboly dia na dia tena nijaly ary zareo dia nitomany zareo aloha, dia avy eo niteny momba an'i Jehovah hoe ianao nge le Andriamanitra ngeza, ianao le Andriamanitra mpamonjy, ianao le maha-Andriamanitra iny. Dia avy eo niteny izy ireo ho faly aminao amin'izay noho ny zavatra ho ataonao. Zany hoe na teo ary ny alahelo fa avadika ho fifaliana foana, na tsy mamontsina aza ny aviavy dia hifaly amin'i Jehovah Andriamanitra foana. Alleluia. Satria rehefa tsy eo ny fifaliana, Andriamanitra mitoetra eo amin'ny avokisa-pifaliana. Zay koa ny teneniko anareo, misy mantsy ny teny anahy
fananina le olona iny tsy averina atao am-piangonana ntsony ka ohatrany tsy mety am'le mandiha satria am-piangonana ataoka ohatrany tsy mandiha fa izy anao ny andiha any amin'ny bara any amin'ny boîte de nuit izany no andihizanao any aloha inay mandiha ho an'i Jehovah zay satria izy ny tompony dia halleloia izy ny eo anatrehany misy ny avokisa-pifaliana halleloia ary rehefa ohatra ka tsy misy fifaliana ianao dia toherin'Andriamanitra andefasan'Andriamanitra mpandringana eo amin'ny fiainana zay ny tenin'Andriamanitra amin'ny Deutéronomie 28 47 Deutéronomie 28 47 jero tsara zao ny tenin'Andriamanitra satria tsy nanompo an' Jehovah Andriamanitra ao tamin'ny fifaliana sy faharavompo ianao noho ny abetsahany zavatra rehetra any amin'ny anoanana sy ny etaeta sy ny fitanjahana any amin'ny tsy fananana na inona no anomponao ny fahavalonao izay ampandehanan'i Jehovah hiady aminao dia nisy iogavia amin'ny vozonao reny mandra-pandringany anao tanao loza be zany hoe tsy manana fifaliana zany fanomponan'i Jehovah tsy hoe any am-piangonana ihany rehefa ohatra ianao hoe misy asa dia ozy izy ny ten'Andriamanitra ataovy ohatry ny anomponao an'i Jehovah le asa ataonao ataovy rehefa misy zavatra atao ianao ataovy ohatry ny hoe an'Andriamanitra dikany ny fandalovantsika eto an-tany raha lasa ny abavy malala dia fanomponan'i Jehovah raha rehefa tsisy fifaliana sy faharavoram-potsika manao an'izany dia fanoanana sy etaeta sy fitanjahana sy tsy fananana na inona mbadin'io ange ny akabetsahan'ny olona mpimenomenona mpitenindratsy mpanao zavatra hoe zavatra voakany dia tsy mety foana negativa foana fa teneniko anao fa ohatran'ireny andrimbiana problema reny satria izay ny tenin'Andriamanitra mila isika manompo an' Jehovah Andriamanitsika amin'ny fifaliana sy foravoravo alleloia ary tena zavatra anankiray koa Andriamanitra dia izy tsy momba ny mpimonomonina tandremy fa na dia misy araka ny tenkonao tena misy manompo ary ianao ka mitsiko fotsiny ianao satria fantatrao fa manan'Andriamanitra ianao dia any amin'ny planeta hafa ho ahy ianao zany hoe sady nampiseho anao mampono ny lanitra anao no mampono ny tany anao alleloia tsy voatery andefitra amin'ny zavatra rehetra ianao fa kosany tsy manary ny fifalianao zany zavatra alleloia Andriamanitra tsy pomba ny olona mpimonomonina mihitsy zany mpimonomonina zany le hoe miteny ninona tenenao nisy tantara anankiray ao amin'ny Exodosy momba Mosesy tsy nanan-koanina ny vahoaka tsy nanana zavatra fisotro ny vahoaka ary nefa nampiandry Andriamanitra dia monomonina ny vahoaka monomonina tamin'ny Mosesy ny vahoaka hoe fa ahoana Mosesy fa ahoana zay nentinao aty tsy nahaloanay ve tany Egypta tsy mahandry ianao mihitsy zay rangaha fa maty ny anoanana zay maty ny ina moa tsy misy fisotro tsisy ninona fa ahoana dia ny Baiboly miteny ao amin'ny Exodosy miteny hoe fa maninona ozy Jehovah ny monomonina amiko ianareo nefa ny vahoaka ny monomonina tamin'ny Mosesy io fa Jehovah ny tena maninona ny monomonina amiko ianareo be dia be ny maty tamin'izany fotoan'izany be dia be ny sokatra velona mihitsy ary ny tany nandetika ny Corée sy olona 250 personnes noho ny fimonomononana ka teneniko anao hoe ny olona zay bontom-pifaliana dia tsy monomonina alleloia andremo koa zao dia mitady namana monomonina satria fanahy io monony fimonomonana io monomonina mitarika fandringanana ireo ny prala monomononana sy fandringanana miaraka ireo ny manalan'ireo nefany dia ny firavoravona sy ny fifaliana ka mifalia ianao an' Jehovah mifalia ianao an' Jehovah hitanao na dia mafy aza ny zavatra miseho dia manantsika manana ny Kristy alleloia ity misy hira anankiray hoe mananao tiako hirainao ty hira ty tena amin'ny fono iray manontolo
hoe manana ianao manana andriamanitra tahaka azy. Alleloia, tsara ny tompontsika. Kini fiainanao sinai tezainombanitu saikala sakatanatini famuzampuao siai kuitsuni zainatao sufatu Janau nanarinai Nampicak namunzini fanai Musicak ninau le veritato anatiku Izai nanjajani fuku
manantsika manana an Jesosy, manantsika manana an Jehova Andriamanitra tsika izay manova ny fiainantsika any amin'ny tsara indrindra. Halleloja. Ary izay le hoe oka isy fifikisa-pifaliana ao aminao satria manantsika manana anazy. Na dia indrindreza mety averiny olona tsisy antony tokony hahafaly anao amin'ny zavatra miseho dia oka anao faly foana. Ty misy tantara kely anankiray ho tantaraiko anao izay fantatra ianao fa mety itsika eo anatin'ity satria izay moa le izy militsika amin'ny ravoravo satria volan'ny fiobiana ity volany ity. Mivavaka zany ny olona dia tena miteraka faly be mihitsiny. Dia ny siantifika nandalo, io siantifika io moa dia tsy mahafantatra an'Andriamanitra tsy fa fatany kosa ny tantara ao anaty baiboly. Dia nandalo izy dia nanontany an'ireto olona inona ny tena hifalianareo ao. Dia faly zay satria misy an'izao toriteny izao hoe maty ny fahavalon'ny zanak'Israely rehetrarehetra satria nosokafan'Andriamanitra ny ranomasina dia nandalo ny zanak'Israely dia faly zay satria tafita ny zanak'Israely. Dia ozy izy le siantifika nareo tsy mahafantatra fa zao araky ny météo dia araky ny zao nanazava siantifika teo zany dia tsy miracle akory nampisaraka ny ranomasina fa saingy marée-basse fotsiny dia nandalo ny zanak'Israely dia zay le izy fa inona ny hifalianareo. Dia lasa le siantifika dia nangina ny ray fiangonana hoe dia ahoana zany tantara sy arirarira ve ty baiboly ty. Dia voalasa elaela le siantifika lasa lavidavitra tery nioraka be indray tao am-piangonana. Alleloia zao dia verina le siantifika nanontany fa inona mbola mampiorakoraka anareo fa tsy efa nazavaiko anareo ve hoe zao ny antony nampisaraka ny ranomasina fa tsy hoe ranomasina be. Dia ozy izy ny olona faly zay satria le ranomasina tsy nihoatra ny lohalika iny maty tao daholo ny Egyptianina dia faly zay dia izay ny antony hifaliana indray. Amen. Zany hoe misy antony hifaliana foana miaraka amin'ny Jehova. Alleloia. Tiako tenenanao ihany koa ny secret ny atao hoe fifaliana satria ny fifaliana plus ampli égale fiobiana. Inona ny antony secret ny fifaliana io satria efa fantatsika fa Jehova Andriamanitra dia tena eo amin'le tena fiobiana sy fifaliana ny misy azy. Alleloia. Indray tsika eo amin'ny fiainantsika tena miandrandra famonjena indrindra amin'izao toetra raha miseho zao, amin'izao ekonomia maneran-tany tsy fantatra zao tsony izay alehany, amin'izao zavatra ny asa tsy fantatra tsony, miandrandra famonjena isika isan'andro. Fa teneniko anao io famonjena io dia misy loharano misorsa le famonjena. Fa ianao tsy afaka mandeha matsaka famonjena raha tsy misy fifaliana. Zay zany mot de passenao andehananao atsakana eo amin'io fahatsakan'ny famonjena io. Tsy ny olona ny amonjy anao tsy fa misy loharano famonjena io avany amin'ny Jehova fa fifaliana ny idiranao anatin'le fahatsakan'ny famonjena. Halleloia. Tenin'Andriamanitra miteny an'izany jerevo tsara ao amin'ny Isaia 40:17. Isaia 40:17. Ahoana ozy izy ny tenin'Andriamanitra? Koa amin'ny fifaliana no atsakanareo rano amin'ny loharano mpamonjena. Amen. Koa amin'ny fifaliana no atsakanareo rano amin'ny loharano mpamonjena. Tsy miteny izy eto hoe amin'ny tomany, tsy miteny izy eto amin'ny fimonononana, tsy miteny izy eto amin'ny fitatakolaka amin'ny alahelo, fa miteny izy amin'ny fifaliana no atsakanareo rano amin'ny loharano mpamonjena. Amen. Rehefa misy resaka famonjena eo, vonjeo Andriamanitra eo, dia amin'ny fifaliana ny mandehana tsakao le izy. Zay ny mahatonga ny hoe alohan'ny vavaka dia asifo atmosfera pifaliana mihitsy esan'Andriamanitra. Alleloia. Alefao ny dia mihoatra mpandresy manoatra mpandresy ianao amin'io nefa takian'olona trosa, enjehan'olona ianao amin'ny resaka trosa
ianao nefa amin'io tsy fantatrao zay hoaninao rehefa avy eo fa alefanao mozika manoatra mpandresy halleloia satria ina nataonao maka leso ianao andeha atsakany amin'ny ino any amin'ny loharany mpamonjenao na de tsy amotsina aza ny aviavy na de tsy inona ary ny voaloboka na de tsy amoa ary ny voaloboka fa fifaliantsika de eo amin'ny raintsika foana amen izy daholo nanao n'ireo zavatra rehetrarehetra ao tsy ampiray segondra kory ny amadian'Andriamanitra ny fiainanao tanteraka halleloia fa mandehana matsakany amin'ny loharany mpamonjena ampifaliana halleloia tsara ny tombontsika ny atao ihany koa hoe fifaliana dia mampiteraka fahitana fitio amen na ianao aza manana namana ok manana namana ianao na misy olona miasa mpiara-miasa aminao na misy fa rehefa faly foana iny olona iny a de tianao foana niaraka amin'iny olona iny satria izy faly foana fa mandehana nge ianao akaiky ny olona motodavy fa tsisy fahitana fity iseho zany eo a halleloia olona ray tao anaty baiboly a tena hoe izy nahita fity satria ny baiboly miteny eo anatrehan'ny ralana izy le tena mampiseho ny hafaliany foana faly izy satria nahita vision tamin'Andriamanitra lasa izy niazakazaka teny amin'ny dadany teo anatrehan'ny ralahany rehetrarehetra zala tena nomen'Andriamanitra fahitana hitanao zany zay olona faly any nomen'Andriamanitra fahitana de zao le fahitako anareo rombe fola ny ankohaka teo anatrehako mitondra ny varinareo salombarinareo nareo de ny ankohaka teo anatrehako ny salombarinareo izy zay lehilahy zay Joseph zay lehilahy zay ary ozy izy le mpimonomonina le ralana io a mpimonomonina inona koa ary ty fataizako toy ny nanofinofo tany fa zay koa ve de iakohaka eo anatrehanao de inona nataony zalahy lasa nalainy Josefa de namidiny andevy tany Egypta fatatsika ny tantara fa Josefa dia nanana zay fifaliana zay nanana zay fiobiana zay naiza nisy anazy de jereo tsara tao an-tranon'ny Potifara izy nanana zay fifaliana zay nanao ny asany izy faly Potifara inona sisany nataony nanokatra ny vavany de nitsako zay mihitsy teny baiboly na hatramin'ny sakafo nataony teny ambavany aza nitsako nanana fifaliana Josefa nahita fahitana fity goavany Josefa tany amin'ny Potifara halleloia dia jereo tsy Potifara rery jerentsika Genesis toko fa 39:5 toko fa 7:30 ary Josefa nahita fity teo mason'ny tompony ka de nanompo azy ary notendre no mpikarakara ny tao an-tranony ary zay rehetra nananany dia natolony ho andraikiny amen nahita fahitana fity Josefa no ny fifaliana tao anatiny jereo tsara ny tantara hoa teo anatrehan'ny dadany izy teo anatrehan'ny ralahany izy nahita an'izay fifaliana zay halleloia ary tsy vitany tany amin'ny Potifara ihany ny eny na hatrany am-pikadrana azy zany fikadrana zany de toerana maizina toerany alahelo toerany rehetrarehetra fa Josefa ngatany nanahelo jereo tsara eo amin'ny faraika amin'ny 20 Genesis 39:21 nefa Jehova momba ny Josefa sy namindra fo taminy ka napahita fity azy teo amasin'ny mpitandriny ny tranomaizina amen napahita fity azy hitanao namindra fo taminy Josefa hitanao le hitatsika ao amin'ny salamo hoe Jehova dia mamindra fo amin'ny olo-mahanitra ka miobiana reo vahoaka amen raha tsy nisy fiobiana zany tao tsy nisy fanindram-po tao tsy nisy fahitana fity tao dikany ianao mila mifaly sy mioby amin'Andriamanitra mba azahoanao fahitana fity halleloia eo anatrehan'ny mpanompony eo anatrehan'ny figadrana teo anatrehan'ny farao ihany koa teo anatrehan'ny mpanjaka ihany koa mety ny rehetrarehetra ny teny tena Kristy ry farao zao raha eritrereto amin'izao zavatra misy zao ohatra zany ianao io
ataontsika hoe eo anatrehany satria zany Josefa teo anatrehany Farao dia tsika malagasy zany tsy eo anatrehany mpitondra antsika fa ataovy eo anatrehany mpitondra eto Maorisy efa tena mivary lavy daholo ny ekonomia efa tena miondrika daholo ny rehetrarehetra ny orinasa efa tsy mahita an'izay ataony intsony dia atsoina daholo ny olona dia ny olona rehetra mitatakoloka tena mariny zany fa tena maty tsy misy vahaolana tena tsona avitany ianao satria ianao le ohatran'ny Josefa miaraka amin'ny fifaliana ianao zao ny nanaovantsika azy ataontsika zao hoe fa mandeha io satria tsika manana Andriamanitra lehibe. Amen. Ina zavatra seho Josefa rery nahazo fahitana fity tamin'ny Farao ary mbola natao hoe izy manapaka ny rehetrarehetra Farao rery ny tsy nahazo tapany fa ny rehetrarehetra dia nanapaka izy satria nisy an'izay fifaliana izay tao anatiny tsy nanary ny fifaliana izy tsy nanary ny fahitana izy. Halleloja. Ny fifaliana dia miteraka fahitana fity. Halleloja. Ka ianao zany raha tena hoe tianao hoe hiditra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra dia arakaraka ny falianao no hidiran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Averiko indray arakaraka ny fifalianao arakaraka ny fatra ny fifalianao ny fatra hidiran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Halleloja. Satria araka ny ten'Andriamanitra teo hoe pavokisa-pifaliana no eo anatrehany arakaraka zany ny fifalianao zay asehoanao amin'Andriamanitra arakarak'izay no iesan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Amen. Hitanao zany hoe zany osotry ny fifaliana zany dia zavatra goavana zany eo amin'ny fiainantsika. Halleloja. Zavatra goavana zany aza vela fitany devoly ianao marina fa na dia mafy ary ny zavatra rehetrarehetra ianao mandalo io mbola mandalo fotsiny eto amin'ity tany ity tsy mitoetra io fa mandalo fotsiny eto amin'ity tany ity fa aza vela hitondra namana io tapao amin'ny resaka fifaliana tapao amin'ny resaka fiobiana amin'Andriamanitra. Halleloja. Halleloja. Satria tsy fotsiny mitondra fahitana fity mitondra famonjena tsy fotsiny mitondra zavatra famokarana ny atao hoe fifaliana sy fiobiana amin'ny Jehova fa mitondra fiarovana mafy ihany koa. Tsy mitondra fiarovana fotsiny fa mitondra fiarovana mafy ho anao. Halleloja. Be dia be nge mety olon-dratsy mety mieritreritra hoe anao zava-dratsy eo amin'ny fiainanao mety misy ary ny sasany tena efa manatanteraka zava-dratsy mihitsy fa raha tsy miala aminao fifalian'i Jehova manana fiarovana mafy ianao. Zay zavatra alefan'ny olona aminao dia izy indray ny voa amin'izany satria ianao manana fifaliana amin'ny Jehova. Teneniko anao na Mosesy aza nananao tsy mety ary Mosesy za tsy miteny hoe manararoatra an'izay zavatra fa nananao tsy mety ary Mosesy fantazominy foana ny fifaliana sy fanantenana teo amin'ny Jehova fa zay rehetra nikasika Mosesy dia zareo ihany ny voa. Zay le secret izy hoe fiarovana mafy. Jereo eo Nehemia 7:10 Nehemia 7:10 dia ozy izy dia hoy izy taminy mandehana hany matavy arasotrony mamy dia mba hanatero anjara izay tsy manan-javatra voavoatra fa masina ho an'ny tompontsika ity andro ity koa aza malahelo nareo fa ny fifaliana avy any amin'ny Jehova no fiarovana mafy ho anareo. Amen. Zany hoe aza malahelo ianareo amin'ity andro ity na dia misy antony aza tokony hampalahelo atsika fa ny fiarovana an'i Jehova. Amen. Fa ny fifaliana avy any amin'ny Jehova no fiarovana mafy ho antsika. Hany matavy sotrony mamy. Halleloja. Satria Jehova ny fiarovana mafy ho antsika. Azonao fifaliana asiana ampli égale fiobiana Jehova ny fiarovana mafy ho antsika. Amen. Tendray io fifaliantsika io ihany koa tendray izy ohatry ny betsaka dia aveo rehefa betsaka efa nazavaika any tamin'ny alahady 2 herinandro lasa zay hoe rehefa betsaka dia mideborde
fa rehefa ohatra ka tsy betsaka dia mila misy zavatra ahonganao zany eo le saina negatif ahonganao ao. Fa teneniko anao koa fa io fifaliana io a satria izy diloilo-pifaliana dia hitanao reny automobile reny a rehefa misy menaka dia tsy hoe iny menaka iny foana iny eo na hoe rehefa mahandro sakafo ianao dia iny menaka iny foana fa tsy maintsy avaozinao le menaka, tsy maintsy asianao menaka ihany fa tsy hoe androany ianao a manao servicing na manao entretien automobile dia menaka no nalefanao dia raha pitso a ataonao jus de fruit indray ao dia raha afaka pitso a ataonao acide indray ao na ataonao javel indray tsy izay mihitsy fa rehefa menaka dia soloina menaka dia inona moa zany ny diloilo-pifaliana dia mila entretien. Amen. Mila ampiana indraindray, mila soloina indraindray. Inona le entretien le diloilo-pifaliana ary dia izao no teneniko anao voalohany ny tenin'Andriamanitra. Raha tianao hoe hiavao foana io menaka oso-pifaliana ao anatinao io dia mihaino ny tenin'Andriamanitra. Pataro Jesosy Kristy, manana ianao fifandraisana amin'ny Jesosy. Amin'ny ora tokony hivavahana ndana mivavaka mivavary aza mitsahatra hozy izy ny Tesalonisanina voalohany toko 5:7 mivavary aza mitsahatra ataovy tena miavao foana io oso-pifaliana ao anatinao io. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Jaona toko 5:1 hoe izany zavatra zany dia efa nolazaiko taminareo mba ho aminareo ny fifaliako ho tanteraka ny fifalianareo. Amen. Inona moa ny tenin' Jesosy hoe inona le zavatra lazainy dia tenin'Andriamanitra ny tenin' Jesosy teo mba ho tanteraka ny fifaliantsika. Zany hoe rehefa tiatsika hoe hitombo tanteraka tokoa io fifaliantsika io dia mila tsika mihaino ny tenin'Andriamanitra. Aveko fa diloilo-pifaliana avy any amin'ny Jehova no mahatonga an'ireo zavatra rehetra ny tany saiko teo. Tsy hoe diloilo-pifaliana avy any amin'ny toka na diloilo-pifaliana avy any amin'ny fijangajangana na diloilo-pifaliana avy any amin'ny hafa fa diloilo-pifaliana avy any amin'ny Jehova. Amen. Ary zay ny tenin'Andriamanitra mitondra hery anao, mitondra fifaliana anao. Fantatro androany raha tena mihaino an'ity toriteny anao dia manana fifaliana ianao anatinao hoe tena nahavonjy anao Andriamanitra, tena miaro anao Andriamanitra, tena hampamokatra zavatra Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Satria izy ny teny mandehana hany matavy fa fiarovana mafy anareo Jehova. Niza manenjika anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Raha mitoetra ao anatin'ny fifalian'i Jehova ianao tsisy afaka hikasika anao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy. Ninona fahantrana lefa n'le devoly eo amin'ny fiainanao ka raha mitady famonjena ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy rehefa andehanao miaraka amin'ny fifaliana atsaka ianao any amin'ny loharanom-pamonjena amin'ny anara maherin'i Jesosy. Niza miteny ratsy eo amin'ny fiainanao avadika Andriamanitra ho fahitana fity zany rehefa ohatra ka misy diloilo-pifaliana eo amin'ny tapondohanao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy. Halleluja. Tonomboko zany satria fantatro Andriamanitra, afantatro Andriamanitra fa mahavita azy izy. Halleluja. Okotsika hifaly eo anatrehan'i Jehova. Halleluja. Faharoa, inona le servicing, inona le entretien io fifalianao io dia ny finoanao. Mino venao. Amen. Indraindray misy tenim-pinoana mila avoaka. Tandremo miteny azy fahafatesana, miteny azy afaka niasa, miteny azy zao, miteny azy inona ny zavatra teneninao ambavanao eo. Moka zavatra finoana matanjaka. Na zany aza misy izaho manana n'Andriamanitra koa. Andriamanitra mahavita azy. Andriamanitra mahery noho n'izao tontolo zao. Izy namorona n'izao tontolo zao, anazy zao rehetrarehetra zao. Amen. Za miaraka amin'Andriamanitra inona ny afaka anaovan'olombelona. Halleluja. Indraindray misy tenim-pinoana mila avoakanao. Ary io ny zavatra angatahan'i Jesosy foana. Ianao ve manam-pinoana? Halleluja. Indraindray itsika mitarainga zao. Ianao ve manana Jesosy sa tsy manana? Efa manana ianao tenim-pasahiana tenenina vita io rangaha. Ataon'Andriamanitra io izy efa niteny ndana vonoiny matavy ndana amin'ny faliva fiarovana mafy atsika izy efa niteny fa hampahita fity, izy efa niteny fa raha manompo anazy amin'ny fifaliana dia tsisy zavatra ho maina ao fa misy vokany.
Alleloia. Jereo tsara ny Petera voalohany toko voalohany andininy fahavalo. Petera voalohany toko voalohany andininy fahavalo. Izay na dia tsy mbola hitanareo aza dia tianareo, ary na tsy hitanareo ankehitriny aza anefa satria inonareo dia iravoravonareo amin'ny fifaliana tsy azo tononona sady be voninahitra. Amen. Alleloia. Iravoravonareo amin'ny fifaliana tsy azo tononona sady be voninahitra. Tsara ny tompontsika. Hitanao zany rehefa miaraka amin'ny tompo sady misy voninahitra eo, misy fifaliana tsy azo tononona eo. Alleloia. Za zao tena miteny marina anao mihitsy afa ninona zavatra mitrango eo amin'ny fiainako tsisy analana fitiavako sy ny fifaliko amin'Andriamanitra. Zany ndray raha hitanao ifaly aminao foana, itsika aminao foana, tsy avelako miserana kely ato ny atezerana na ny alahelo fa avelao any ameko varavarana mandeha mivoaka fa fifaliana tsy mahazo mivoaka ato amiko fa faly foana mioby amin'Andriamanitra satria Andriamanitra mahavita azy. Amen. Inona moa ny amin'izao fiainana zao e? Halleluja. Inona moa zavatra ny resaka ara-materialy, tsy hoe tsinitsinina fa misy lanjany koa reny, fa tsy reny no Andriamanitra, fa Andriamanitsika no Andriamanitra. Izy mahavita azy, izy mahary ny zavatra rehetrarehetra, izy mahafeno kapokanao amin'ny fifaliana. Izy koa ny teny raha mifaly ianao, fantatrao ohatry ny amin'ny boxa io e, na amin'ireny an'ny reny, matoa ianao mitehaka dia faly zany. Zay ny endriky ny fifaliana. Dia mitehaka ho an'i Jesosy ianao, alefa Jesosy, alefa Jesosy. Tsy ianao tsony miady eo miringa fa Jesosy miady anao. Penao le manao spectateur fotsiny mifaly ianao. Alléluia, alléluia. Zany miaraka amin'ny Jéhovah zany. Feno fahavokisam-pifaliana. Alevao, tsofo ny trompeta, alefaso ny mozika. Taontsika hideran'i Jéhovah. Zany ny atao hoe fiarahana miaraka amin'ny tompo. Loka ianao izatra hoe ohatry ny ahoana zany rainao any an-danitra zany. Ianao nge rehefa andray andro any rehefa lasa e. Ary eto dia miteny. Tsy manamaivana be dia be ny olona zay lasa, fa tsy manamaivana ny fahafatesana mihitsy sy ny alahelon'ny olona. Fa teneniko anao nisy fotoana zay nampahitan'Andriamanitra zavatra fa ny olona tsy maty zany. Ny vatan'olombelona ohatry ny akanjo anaovanao, ka rehefa miala ny akanjonao ve dia hitomany ianao, ohatry ny isolo akanjo anao ve dia hitomany ianao. Tena miala ty palitao amin'ity re olona dedenina hitomany ohatran'izany le fahafatesana. Le olona tsy maty fa ny vatany fotsiny maty io, fa le olona tsy maty. Fa misy lalana anakoho alehany, na ray izy ho any amin'ny fahavokisam-pifaliana, ho any amin'ny loharan'ny fahavokisam-pifaliana, na ray izy ho any amin'ny loharan'ny fahavokisany alahelo. Ka teneniko anao tsara mihitsy oka ianao izatra amin'le fahavokisam-pifaliana, satria indray andro any ianao rehefa handeha akany amin'le rainao. Alléluia. Rehefa anao an'le voyage sans retour ianao zany, dia oka ho any an'le fahavokisam-pifaliana ny destination anao. Raha ohatra ianao tsy zatra mifaly, ahoana moa ny andraisana anao any, lasa ho vahiny be any ianao. Fa ianao zatra mifaly dia fantatra hoe tena citoyen du ciel ito. Alléluia. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe averiko amintsika ny androany hoe raha tianao tsisy limity eo amin'ny fiainanao, tsisy fetra eo amin'ny fiainanao, ny fahasoavana, ny fiarovana, alleluia, ny famonjena, tsisy fetra, ny fahitana fity, tsisy fetra. Amen. Zay ndray nisy toritena ataoko zay dia tsisy frein. Alleluia. Fifaliana tsisy frein tokony iainanao, fiobiana tsisy frein tokony iainanao amin'izay fotoana izay. Tena ho hitanao, ho hitan'ny olona rehetra, ho hitan'ny mpanjaka rehetra, ho hitan'izao tontolo izao rehetra. Zany atao hoe Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao zany. Amen. Ary rehefa miasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra, dia hisaotra an'Andriamanitra ny olona rehetra noho ny fisinao. Alleluia.
ozy izy eo amin'ny apakoka toko fahatelo andiny fafito amby folo ka hatramin'ny fafalo amby folo amaranako anazy averiko aminao amin'ny anara-maherin' Jesosy fa na dia tsy mamontsy naza ny aviavy tsy misy voany ny voaloboka na dia mandisy fanantenana aza ny oliva tsy mahavokatra hoanina ny sa na dia vinoana aza ny ondry eo amin'ny vala tsy misy omby any apahatra dia ahoana nefa izao dia mbola hifaly amin'ny Jehova ihany sy ravoravo amin'ny Andriamanitra ny famonjenay Jehova tompony tanjako ary manao ny tongotro hoany amin'ny toy ny amin'ny jeravavy ka mampandeha ahy any amin'ny avonako. Amen. Io teny io ataovy miaraka amin'ny hira, ataovy miaraka amin'ny tena hoe fiobina miaraka amin'Andriamanitra. Andriamanitra ny fiadanana ny ombanao hatrany hatrany. Andriamanitra ny fifaliana sy ny pifaliana ny anositra anao anio diloilo pifaliana io ary tena ofeno kapokanao amin'ny fifaliana miaraka amin'ny Jehova. Hietsika eo amin'ny fiainanao ny Jehova, amonjy anao ny Jehova amin'ny fifaliana izay ao anatinao ary ameno ny fatra-pifaliana ny ianao, ampietsika ny famonjenao eo amin'izao eto amin'ity tany izay diavinao ity amin'ny anara-maherin' Jesosy. Ahita fahitana fitiany ianao naiza misy anao rehefa hoentinao ny osotry ny fifaliana eny amin'izay misy anao any amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Azo révélation ianao, aseho an'Andriamanitra anao any lalana, ampianatra anao any Andriamanitra amin'ny lalana tokony izoanao, hotazomin'Andriamanitra ny tanana ankavananao ary teny izy hoe ity ny lalana ary zanako satria ianao miaraka amin'ny Jehova zay tompony fivaliana amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Halleluja. Izy vokatra mahagagana eo amin'ny fiainanao satria izy fifaliana mahagagana, fifaliana miampy fifaliana makany amin'ny fiobinana ny fiainanao amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Ary hiala ao aminao ny fimonomononana, hiala ao aminao ny alahelo, horavan'ny fifaliana ny alahelo amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Halleluja, halleluja. Teneniko anao zany tononika ihany koa ny fahasalamana tanteraka ho anao satria feno fahavokisa-pifaliana ao anatinao ny fifaliana mandroaka ny aretina rehetra amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy. Hotahian'Andriamanitra ianao zarao ity live ity satria zava-dehibe ny azahoantsika fifaliana ao amin'i Jesosy. Oka hisy entretien amin'ny tenin'Andriamanitra ny fifaliana ao anatinao, oka hisy entretien amin'ny finoana ny fifaliana ao anatinao. Eny tokoa fahasoavana sy famindrapony anaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao dia toetra ohatran'ny Jehova lalandava ianao ampifaliana sy ampiobina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Abakoka toko fahatelo andiny fafito ambin'ny folo fa na dia tsy mamontsy naza ny aviavy ary tsy misy vony voaloboka na dia mahadiso fanantenana aza ny oliva ary tsy mahavokatra hoanina ny sa na dia vonoana aza ny ondry ao amin'ny vala ary tsy misy omby ao ampahitra nefa izao dia mbola hifaly amin'ny Jehova ihany sy ravoravo amin'Andriamanitra ny famonjena. Sinaza izay mba nantenaina tsy misy vokatreny an-tsaha tokivy sy mangaina fatany karakaina zay any mba nandrandraina izao tsikiry fa miandry anao fona na inonino se ka ny finokomana tena fona fa tsy janona tre izao
tokivisi mangaina fatani karakaina zayani bananjanjaina izatsikiri famnyanjanao fona nainuminunise kanifinukumana tena fona fatsizanunatse izandulama tukianawa faniwadiku efewatanana izandulama tukianawa sivadika amina izandulama tukianawa faniwadiku efewatanana izandulama tukianawa sivadika amina manja kiza teraka aminao zay tompo ianao no antenainay mandrakizay. Halleluja.